Ya, misaotra anareo vahiny aloha tonga eto amin'ny tanànan'i Cap Digo, eto commune Digo. Fisaovagna merci ho ny zahay avaratra, misaotra ho zahay atsimo agny ny tongavanareo hagnasoa ny tany, tsy hagnaratsy fa hagnasoa ny tany. Enga anie mba ho tanteraka ny raha kasaintsika, tsy hisy ny hagnelingeligny fa ho vita soa aman-tsara fa izay ny ankasitrahay. Enga anie mba ho avy aby ny ny fikasan'ny prezida Mahazoasy amin'ilay fikasagna eto Mila Piste à Cap Digo. Mba ho tanteraky soa aman-tsara aloha fa ankasitrahay, ankatilegny zahay eto mipetraka Cap Digo. Efa tsara zaka nataony ho avy aminay eto hagnasoa ny tanàgna misy anay. Dia misaotra tompoko tompolahy. Dia manantena izay tanora eto Cap Diego, tsy Cap Diego ihany fa faritra Diana, fa hitondra zava-tsoa ho anay zany ity fisian'ny orinasa ity. Ho afaka le tsy fisian'asa, ho afaka le chômage, hanagn'asa zahay. Dikan'izany ho foagna le foros satria ny tsy fisian'asa no mampisy le foros. De manantena zahay fa ho tanteraky ity asa ty ary vonona hanohagna izay tsy mankafy, tsy mankateligny ny andehanan'ny soritr'asa ty. Mba magniry mba hisian'ity fa projet ty tetikasa ataon'ny fanjakana mahefa izy io ty. Ke velom-pagnantegnana zay fa donc fa tsy hemotry zegny le fikarakaragna izy ty. Ke agnatin'izay zay mbola magniry koa zay agnaty misy fagniriagna zay agnatin'ny VOI mba mangataka jiro, rano mba hisian'izy ty mba hampatsara fiaignan'ny vahoakanay eto amin'ny fokontany Cap Diego na eto amin'ny faritry Diana.